kintana azoko akana Ataonao firavaka Na ny masoandro aza Sakanako tsy hatory Hanome hafanana saza Ny fonao oriory Vontom-pahoriana Orin'ny tsy fananana F'izay rehetra nirina Tsy nisy ananana. Ok, ity hira ity hiran'i Mahaleo, Dada no nanoratra azy matetika, ity hira ity raha tsy diso aho iarahany mihira miaraka amin'i Bodo. Dia aleo tonga dia atomboka. Le fidirana tsy dia tena haiko tsara inona le naoty ampiasainy fa ohatran'ny C fotsiny le izy dia troisième case, cinquième case, septième case, dia rehefa eo dixième, dia rehefa eo huitième, zany hoe. Ok, tonga amin'ny dixième, dia miverina septième sy septième huitième. Ok, septième, huitième, dixième, dia miverina huitième. Dia rehefa eo septième, dia rehefa eo trois. Zay, zay ny fahenoako azy fa tsy fantatro na tena zay ilay izy. Fa C fotsiny ilay izy ny ankamaroany. Ok, dia ity ny tononina-tsika tendry gasy izany hoe Le naoty anakiroa ireto ovana alatsaka, ny ambony indrindra lasa E alatsaka avy any amin'ny E mankany amin'ny C, azafady, C, avy any amin'ny E alatsaka mankany amin'ny C dia ohatran'izao ny faneo. Ok. Dia faharoa ity A alatsaka G. Ok. Dia ny ambiny mitovy. Izay ny tendry gasy. Ok. Ny tonony voaloha C. Ome, omeko anao daholo. A mineur avy eo amin'ny deuxième case. Sady ny A mineur matetika sokafana ity fa zany hoe ilay izy moa G dia G, G dièse, A. Ok, zay ny A mineur. Omeko anao daholo. C dia mankany amin'ny A mineur. Dia avy eo ny habakabaka dia Ny a dia rehefa eo a D miaraka amina base na F dièse Paka dia F dièse aty amin'ny sixième case F cinquième case dia F dièse sixième sixième case dia rehefa eo aty amin'ny corde fahefatra sy fahadimy aty ianao a mankao amin'ny cinq Septième case, dia rehefa avy eo any ambany ity naoty ambany indrindra ity any amin'ny cinquième case. Dia rehefa eo G. Ok? Zany. Ny habakabaka na ohatran'izao. Ok? Dia D mineur ny manaraka. Ny kintana D mineur Azoko G misokatra Azoko akana C Ataonao Ataonao A7 Firavaka Aka D mineur Dia rehefa eo G Fa le D mineur iny asiana mélodie. Ok, zany hoe première case aty misokatra, troisième case, première case, dia rehefa eo G. Dia averina indray izay amin'ny tonony faharoa. Dia Rehefa tonga amin'ilay sa inona moa mba hanome fahafahana sahaza mitovy hatreo. Mba hanome fahafanana sahaza. Dia eto miova ny naoty D mineur. Ny fonao. Dia G. Ory ory C. Zay. Ok. Dia ny fiverenana C. Von. Dia rehefa eo C miaraka amina base-na E. Ato ny E. Dia ato, ato ny E. Vontompa, izany hoe C dia rehefa eo manakatra kely ianao mankato amin'ny E ato. Pahoriana. F. Dia rehefa eo E mitazomina iny forme iny dia milatsaka ny mandeha. Oriny tsy. E miaraka amina base na G dièse. Tsy fananana. A mineur. Iny tena tian'i tian'i Dada be manao an'iny note iny. F dia E dia rehefa avy eo E miaraka amina G dièse A mineur. Misy video hafa manaraka an'izay progression izay koa izy. A mineur, dia rehefa eo F'izay mba D mineur, nirina. Na D mineur tsotra avy ato fa ity izy anona moa misy an'ilay ba basse ohatran'ny mazevatra kokoa. Dia rehefa eo nirina C miaraka amina base na E. Nirina. Dia rehefa avy eo tsy misy ananana, tsy misy G, ilay G ohatran'ny G7 iny, tsy misy anana. G miaraka amina base-na B, ity ny B, dia rehefa avy eo iny ny G, ok, tsy misy Ananana C dia izay. Dia jerevo tsara ilay diagramme sy ilay fomba fampiasako ny tanana droite sy ny tanana gauche raha ilaina dia averimbereno ilay video na paozeo ok. Eny ary aloha dia mazotoa.